antsika rehetra rehetra. Hanaraka anay indray ianareo anatina vlog anankiray. Ety Ankatso ety izay amin'izao misy zavatra be ory ity mijery. Ety Ankatso ety izay sy Jess indray miaraka aminareo Jess ao ambadiky ny caméra. Andeha hijery an'izany ohatry ny hoe izany fanatontosana dokam-barotra izany miaraka amin'ny Orange androany. Hanao publicité izay. Izay no ezahana hampiseho anareo ato anatin'ity vlog ity. Ndao ary! Afaka miara-mifaly amin'ny fianakaviana ihany. Araraoty amin'izao fetin'ny Paska izao, mampiasà B500 ary mahazoa cadeau antso avo roa heny, antsoy dieny izao ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Efa tonga izay aho dia misy anana pique-nique izay raha hitanareo any amin'ilay hanina any dia eto izany no atao ilay izy. Ery izay izany ny hanao pique-nique. Iza ny Joe? Ahoana tompoko? Ça va vao izy télé nga se? Aka za za afaka manao coucou. Mitondra akanjo ankoatrin'iny ve ianao? Ie, mitondra akanjo. Inona ny lokony? Afaka fatao Beige dia inona moa ilay lokony akanjo tao? Tao ninana essai akanjo anankitelo, mampiseho tratra, mampiseho tanana, dia ity ny validé, t-shirt. Iza mila chocolat mihitsy eto? C'est pas ka manararaotra. Avec aretina ato be. Eto izany ilay hoe manao pique-nique izany ny mpianakavy. Izay ilay resaka. Eritreretintsika hoe misy fety be eo, feno feno sakafo eo, nareo efa mihinana ohatran'izany. Ela ty zandry kely e. Nareo zany en même temps rehefa manao hoe topy ah dia mahita miantso an'i Radio. Tonga soa e, avia e, aleo. Elah miditra avy ary. Ein dia nareo roa tonga avy aty. Elah koa zany tsy azoko mihitsy fa zao zao elah fety be aty ny kaly ny inona tsy tonga elah. Tana! Dainga! Izy le le vady anankiray amin'io. Salama e! Qu'est-ce qu'on mange? Lasary. Lasary a, dia salade a, dia sandwich aussi. Tsikitsiky. Manja be le pique-nique antsika. Sira zao fa ty zao. Tena izy a. Anao mahay manao lasary carotte. Mahay manamboamboa. Azo ofaina izy ireny. Manao inona reo? Manao inona moa ty izy ty? Papa Manuel aky izy zany. Eo ambadiky ny anao. Asiantsika ballon indray amin'izay amin'izay mivoaka tsara. Ty akoho ty dia anisan'ny figurant ato anatin'ity dokam-barotra ity a. Izy ity no tena asany, mpanao dokam-barotra professionnel. Efa niara-niasa tamina orinasa be dia be izy a. Ohatra amin'izany izao a, izy ilay figurant tao anatin'ny poulet rôti a. Efa masaka izy tamin'izany. Androany dia exclusivité a, hiresaka aminareo izy a. Tena nahay nanao maquillage ilay nanao an'ilay poulet rôti tamin'izany. Tena tafavoaka be any. Efa tena mahay milalao izy izao. Izao izao atao hoe akoho-tary. Efa ela no nanao an'ity hazo ity. Na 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 na. Ary mety atao stabilisateur ity. Ny akoho eto aminay no tena akoho. Mankateta ilay akoho. C'est une star beau. Tsy karakarainareo mihitsy. Figurant ohatran'ny Figurant. figurant rehetra rehetra ihany izy. Rehefa maneno ny akoho dia tsy tiana. Ao ary fa tsy maneno. Ao fa tsy maneno. Iza te hilalao eto? Stop, alefa Joa. Aty le akoho. Isa. Fanaova tsy tsy point. Regarde les jolis poussins. Fa amin'ny iray ny andro a, fa betsabetsaka ihany izay prise natao teo izay araka ny hitanareo rehetra. Ohatra iray mpanolotra fandaharana. Efa amin'ny iray ny andro a, ireny zavatra rehetra rehetra hitanareo ireny ny prise izay nataonay a. Andeha hikala amin'izay aloha ny ekipa rehetrarehetra dia mazotoa ny homana. Ny sakafo androany riz cantonais sy hena baolina. Bon appétit. Miditra ao anatina trano izay izao ty aty amin'ny Ivotech izao izay eto a. Dia aty no ataonay a, aty ny ataonay ny andininy faharoa miaraka amin'ny Joe hatrany a sy ilay tovolahy anankiray a. Mipetraka izao izany ny fandehan'ilay izy a, etsy angambany. Mipetraka Mipetraka eto izay a, dia ohatran'ny hoe mody mody miasa izany, ohatr'izay izany ilay scénario a. Dia izay ny zavatra ataonay miandry ny ekipa kely satria mbola misy asa mitarika ary ambany ary. Mbola ety Ankatso ihany ity toerana ity amin'izao. Niaraka tamin'ny orga izay. Moka, atsitsi, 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 atsitsi. Coucou, coucou. Les yeux au tableau. Androany isika dia hanao lesona mikasika ny dokambarotra. Izay izany ny fanalavana ny hoe pub. Avereno fa atao ilay varotra. Bravo! Miasa mafy, miasa fatratra. Mbola tsy miasa saina izao. Zao ve dia miasa mafy zao manao sary zao. Alefasintsika ny stat, iza no tsy nanao? C'est trop sa hiantso voalohany. Voalohany aloha, za misy volo, tsy azo tsisy volo. Hein? Efa un point zay, un point. Za tokana, izy roa. Deux points. Otsio, otsio. Za mbola tanora. Firy taona Andrana, andrana kely ary rehefa tsika rehefa dia avesika tonga dia miforona tonga dia tac au tac. Asiako téléphone eo amin'ny Stop, maneno téléphone ala. Vita ny tournage-nay a, androany a, zay andeha hody amin'izay a. Ampandro jery zao ny ataon'ny zanak'antso zao zao. Izy, izy, izy kokoa. Dia andeha hody zay io zao a, dia hanao veloma anio. Dia hanao veloma anareo ihany koa. Dia bye bye. Joël ankizy vavy kely manao an'ilay lapin kely. Tsara izy teo. Top lalo e. Top lalo e.